Fara dobok ho an'ny mahazanganoda nataon'ny kandida Eradjona Ramapianina ho maly tolakandro fionana izay naharitra ora maro nahafahany ity kandida laharana fahatelo ity nitafa tamin'ny mponin'ny Majanga nanazava faraparany ireo tetikasa rehetra entina mpandrosoana an'i Madagasikara fa indrindra ny faritry Boeny. Tonga maro ny vahoakan'ny Majanga niany ny kabariny. Ndeha hoarantsika ny ampahany izay lahateny izay. Ira ny fampatoky isika! Zahay matoky anareo! Ianareo koa mila mahatoky anay! Zao ihany lazaiko anao Mahazango! Efa nyteneny tsy teto ity ary mbola veriko indray! Mety misy maro no mitovitovy programa! Mety misy hafa ikany aminareo hoe efa eninay zany! Fa ny olona manatanteraka azy toko fa dia samihafa, tsy mitovy ny finoana, tsy mitovy ny fanentehidaza, tsy mitovy ny experiansa, tsy mitovy ny zavatra vita, zao miresaka aminao zao a, efa manana experiansa, efa vita sedra, manana fanosotoko azy toko fa avy eo.